Salamo 12. Fiantombena ny fanahy izay manantena an'Andriamanitra na dia mafy aza ny family ny fahavalo. Andriamanitra tokoa no iantombena ny fanahiko, avy aminy ny famonjena ahy. Izy tokoa ny vatolambiko sy famonjena ahy, dia fiarovana avo ahy ka tsy angozozo loatra aho. Mandra-pahoviana no iroatanareo amely ahy sy androdananareo rehetra azy toy ny manda mirona sy ny rova miozongozina. Misaina hanongana azy hiala amin'ny voninahiny reny. Lainga no ifaliany, misaotra ny vavany izy fa manozina amin'ny fony. Miantombena amin'Andriamanitra tokoa ianao ry fanahiko, fa izy no antenaiko. Izy tokoa ny vatolambiko sy famonjena ahy, dia fiarovana avo ahy ka tsy mba hangozozo ahy. Andriamanitra no iankinana ny famonjena ahy sy ny voninahitro. Ny vatolambiko mafy sy ny ariko dia ao amin'Andriamanitra. Matoky azy mandrakariva ianareo ry olona, loary eo anatrehany fonareo. Andriamanitra no aro antsika. Zava-poana tokoa ny ambarany ary lainga ny ambony. Raha atao amin'izany izy dia maivana, zava-poana mihitsy izy. Aza matoky ny fanaovana ankeriny ary aza mentehitra amin'ny halatra. Raha mitombo ny arena dia aza hanorenana ny fonareo. Indray mandeha no tenenan'Andriamanitra. Indrono nandrenesako hoe an'Andriamanitra ny hery, ary ianao koa Tompo ny famondram-po. Fa ianao no mamaly ny olona rehetra araka ny asany avy.